Amen. Dia faly miarahaba antsika indray rehetra ry havana amin'izao amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao ahafahantsika mihaona sy mifampahery ary mifampizara ny tenin'Andriamanitra hiomanantsika handroso mandrakariva any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hivavaka isika hametrahantsika ny tenin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, dera Anao, mankalaza, mamehy voninahitra Anao izahay, satria velon'aina sy salama ary matanjaka ankehitriny. Ianao no mikarakara anay isan'andro, Ianao no anton'ny zavatra rehetra, ary Ianao no derahanay, Ianao no ankalazanay mandrakariva, satria tsisy Andriamanitra tahaka Anao ary tsisy Andriamanitra toa Anao. Teneno indray Tompo araka ny fombanao fa vonon-kihaino izay aho. Aoka tsy hisy ho ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany. Aoka tsy hisy feonay afa-tsy ny feonao irery ihany. Ary n'inona tabataba fampierikerehana ataon'i Satana amin'izao fotoana hihaonanay aminao izao dia efa didiana sy roahina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zanakao avy any Nazareta tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny fotoana rehetra fa Ianao no hiaraka aminay eto dia manjakà Fanahy Masina Toera aminay aho, Ianao ao anatinay mandrakariva ary eo aminay mandrakariva, dia mitenena fa vonon-kihaino izahay Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen. Eny ry havana, ho fampidirana Sady famporisihana antsika izany handroso mandrakariva, hazoto hitady an'Andriamanitra dia ny ao amin'ny Salamo faha 66, 63, izay no vakintsika. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Eo amin'ny sora-mandry dia efa azontsika vakiana andininy voalohany ihany no vakintsika hoe ny hetahetan'ny fanahy ny fanahy maniry an'Andriamanitra. Salamo nataon'i Davida fony tany an'efitr'i Joda izy. Andriamanitro ô, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko. Eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Izay no nataon'i Davida tamin'izy tany an'efitra izany. Izany fihetsika na fomba nataon'i Davida izany no tokony hataontsika mandrakariva. Amin'ny fiainantsika zanak'olombelona, indrindra amin'izao fotoana izao, ho resahantsika amin'izao rehefa avy eo ny amin'ny hoe ny fiainana ety amin'izao tontolo izao dia tena mandalo amin'io efitra io tsika amin'izao fotoana izao. Mandalo désert hozy izy ny amin'ny teny frantsay, ety amin'ny efitra, ety amin'ny toerana tsisy n'inona mihitsy izany no misy antsika. Rehefa dinihana Mandalo ao an-tsaiko foana mandrakariva ny zavatra miseho any Ukraine izany an. Tanàna lehibe, mihaja, milamina, ny ao anatin'ny fiainana rehetra rehetra izany misy ny ny inona moa izy teo, mpivarotra ara-dalàna, ny banky, ny olona miaina tsara amin'ny immeuble, amin'ny villa. Fa tonga fotsiny ny anankiray hoe ho darofako bombe nareo dia mialà teo dia tsisy tsisy intsony izany ilay fiainana eritreretina hoe izay no karohan'ny olona andro aman'alina io hoe andao alamintsika ny tanàna, andao hanao tanàna vaovao tsika dia hiaraka hiaina dia hiaina tsara dia fa rehefa tonga koa ny fahavalo dia na voajanahary io, Andriamanitra mahay manao an'io an, indrindra moa izany fa avy amin'ny olombelona dia potika, tsy misy zavatra intsony ety amin'ny fiainana ity dia lasa tany hay, tany hay, tany efitra, tena potipotika, tsisy zavatra azo atao intsony izany ny amin'ny fiainana iny matetika. Ka izay tahaka an'i Davida izay tany amin'ny tany efitra no iarahantsika koa manonona androany Hoe Andriamanitro ô, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko, eo amin'ny tany maina sy mangetana, tsy misy rano. Izay izany no tokony ho hetahetantsika, tsy ho kivy ary tsy ho reraka. Mamaky ny tenin'Andriamanitra, izany mitady an'Andriamanitra izany dia mamaky azy, mamaky ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny fifadian-kanina, ao anatin'ny vavaka, ao anatin'ny fampaherezana, izany ny hoe mitady sy mangetaheta an'Andriamanitra. Be dia be moa izany any amin'ny Ezekiela any ary misy hoe rehefa nitenenina mihitsy hoe hohanina mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa tena matsiro, tsara, izany hoe mazoto mitady an'Andriamanitra izany. dia ny mamaky ny teniny, mazoto mitady azy ankoatra ny rehefa mahafantatra ny tenin'Andriamanitra ianao zany tsy azo fatahan'ny olona intsony dia izay ianao no mijoro ary indrindra mandroso amin'ny fiainam-pahamasinana satria ny fahafantarantsika ny tenin'Andriamanitra no tena ahafantarantsika mihitsy hoe ao anatin'ny fahamasinana tokoa ve izaho izao sa fitahan'ny olona fotsiny sa manaraka renirano fotsiny fa mazotoa mamaky ny tenin'Andriamanitra mitady azy fatratra araka ny tenin'i Davida eto. Ny teny tena horaisintsika hifampaherezantsika androany dia ao amin'ny Jaona voalohany toko fahaefatra. Jaona voalohany toko fahefatra, ny andininy fahefatra, izay ihany izany no vakintsika. Jaona voalohany toko fahefatra, andininy fahefatra, izay no vakintsika ahafahantsika mifampahery amin'ny anaran'i Jesosy hoe anaka Ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naresy ireny, satria lehibe izay ao anatinareo noho izay ao amin'izao tontolo izao. Anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naresy ireny, satria lehibe izay ao anaty ao aminareo noho izay ao amin'izao tontolo izao. Amen. Ity izany dia lahatsoratra fohy izay nitsoahana tao amin'ny Jaona voalohany ity. Jaona izay mpianatr'i Jesosy niaraka tamin'ny teny foana, mbola velona izy tamin'ity ary Jaona tamin'io fotoana io dia efa talohan'izy na efa tany amin'ny Île Patmos ve sa talohan'izy nahatongavany tany fa efa antitra izy? Ary neverin'ny mpandinika fa mety izy sisa tafajanona tamin'ny mpianatr'i Jesosy tany amin'izy tany amin'ny 85 90 taona tany ho any manodidina teo izany no nanoratany ity. Be dia be ny efa maty ary ny olona kristiana izay hitantsika hoe resy lahatra tany amin'ny asan'ny apostoly voalohany tany dia efa lehibe koa na efa maty koa ilay olona teo aloha teo fa misy taranaka taty aoriana izany génération faharoa na fahatelo no mihaona no kristiana tamin'izany tany Grika tany Grèce no azafady fa somary mikohaka kely no No inona moa izy teo na nisian'ny fampianarana nataony azafady fa hisotro rano kely an. Nataon'i Jaona. Tany amin'io faritra io an, Ny olona dia efa nieritreritra mihitsy satria efa tsy fantan-dry zareo firy intsony izany hoe vao haingana ary izany, isika moa izany amin'izao fotoana izao hoe 2000 taona aty aoriana efa hafa mihitsy ny fomba fitantarana an'izany hoe Jesosy Kristy izany. Fa tamin'izany amin'ny fomba fisainan-dry zareo, fomba fahalalan-dry zareo ny hoe Andriamanitra, ny divinité, dia efa nisy mitantara hoe izany Jesosy Kristy izany anie ka tsy tena olona e, tsy tena fa sady Tsy olona izany no fanahy, ny sasany ary miteny hoe fa izy tsy tsy manana tongotra fa mihevaheva eny amin'ny tany eny rehefa mandeha. Izany izany no hevitra nataon'ny olona teo amin'io faritra io. Kristiana ry zareo amin'izany, na ny olona manodidina koa. Misy koa mety miteny, raha vakintsika tsara moa izany amin'io Jaona voalohany io dia miresaka ny atao hoe antikristy izy. Izany hoe ny olona manohitra an'i Kristy na manome hevitra hafa. Izay mahatonga ny tsara mahatsara ny hoe mila mahafantatra tsara ny tenin'Andriamanitra mba tsy ho ho aherikeriky ny fampianaran-diso. Izay moa izany mahatonga anazy miteny hoe anaka, voalohany indrindra moa izany mahatonga azy anaka, efa nahazo taona izy, mahatonga anazy nanoratra an'io hoe anaka, ianareo dia efa dia avy amin'Andriamanitra ary efa naharesy ireny. Izany hoe efa naharesy, efa hoe tsy miaraka amin'ireny le finoana manindrahindra olona ao anatin'ny fanompoan-tsampy, mivavaka amin'ny amin'ny hazo, mivavaka amin'ny statue, na mivavaka amin'ny anaram-piangonana, tsy amin'izay intsony nareo hozy izy fa Efa naharesy ireny nareo. Tsika zany rehefa nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy, misy fampianarana maro raha izao anao vao maheno ny fampianarana zarainay zany dia betsaka ny fampianarana teo aloha izay tsy hiverenana intsony fa mahalava ny resaka moa zany ny amin'ny hoe ahoana ny azahoana mandray an'i Jesosy Kristy. Rehefa mandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ianao. dia manolo-tena miala amin'ny fahotana, dia mibebaka, manaiky atao batisa, batisa atao amin'ny rano, rehefa vita batisa amin'ny rano ianao, misy fampianarana ao, fanoroan-kevitra izany hoe aiza, raha n'aiza n'aiza misy anao dia misy hevitra vahaolana ny amin'izany, dia avy eo mandray ny batisan'ny Fanahy Masina. Izay mahatonga anazy hoe ianareo dia avy amin'Andriamanitra. Ary rehefa mandray an'izay ianao dia tena sahy miteny mihitsy hoe avy amin'Andriamanitra. Averina matetika mihitsy fa rehefa miteny an'izany hoe avy amin'Andriamanitra izany amin'izao fotoana izao dia misy foana no miteny hoe manamarin-teny nareo na mirehareha. Fa rehefa tena mandray an'i Jesosy ianao, mandray an'ny Fanahy Masina ao anatinao dia tsy tsy menatra ny atao an'izany hoe avy amin'Andriamanitra na atao hoe zanak'Andriamanitra mihitsy koa ary. Satria efa naresy ireny, naresy ireto izany hoe amin'le eo ambony kely moa izany hoe fanahin'ny antikristy. Izay manome fampianaran-diso na hevitra hafa izay tsy ifandraisany amin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa Jaona tamin'ny mbola fahavelomany dia niteny mihitsy izy hoe hosoratako, hoteneniko ireto olona ireto fa manomboka miova ny fandraisan-dry zareo an'ilay hoe Jesosy Kristy. Hoteneniko sady, angamba novakintsika ny amin'ny Jaona voalohany io ihany. Ny Jaona voalohany toko voalohany am andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra, ahafantarantsika ny hoe inona mahatonga an'i Jaona niteny an'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hitan'ny masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapain'ny tananay dia ny amin'ny teny fiainana. Fa efa naseho ny fiainana Ary efa nahita Azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay izay tao amin'ny Ray ka efa naseho taminay. Izay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, mba hahazahoanareo firaisana aminay koa. Ary ny firaisanay dia amin'ny Ray sy amin'i Jesosy Kristy Zanany. Ary izao zavatra izao no soratanay mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Izay no tenenin'i Jaona ary vao nanoratra ny Jaona voalohany ity. Efa hatramin'ny voalohany hozy izy io teny fiainana io, efa misy fampianarana ihany koa ny amin'ny hoe teny fiainana, iza moa izany ilay teny? Ny teny dia avy amin'Andriamanitra, ny teny dia Andriamanitra ihany, ny teny dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Izay atao hoe teny fiainana io. Ary ny teny io no manome fiainana. Misy fanazavana maro fa mampirisika antsika hihaino ny vidéo maro amin'ny lohateny isan-karazany izany ahafahantsika mahafantatra ny tenin'Andriamanitra ary izany no nahatonga an'ilay novakiana tamin'ny salamo fahenina amby telo enina amby telo 63 teo fa mila mangetaheta an'Andriamanitra isika. Mila mangetaheta, mazoto mitady Azy, mazoto mihaino ny tenin'Andriamanitra, mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra. Dia araka ilay resatsika teo fa tena hitany, Jaona izany dia nahita mihitsy hoe renay, fantatray, nitsapan'ny tananay, fantatray io Jesosy Kristy io, tsy afenina aminay io, tsy mandainga aminareo ahako, fa hitako io. Tiako ampitaina aminareo satria mbola velona ako aho nafantatra tsara fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra olombelona zay dia nahitana azy olona nefa koa dia nahitana azy fanahy mihitsy satria rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia niseho tonga dia niseho teo anivoan'ny mpianatra hoe fiadanana ho anareo ary izy heverina hoe tsy voasakan'ny rindrina efatra nefa dia misakafo koa izy tsy hitanao hoe misy sakafo miraraka amin'ny tany. Naseho an'i Jesosy izany amin'ny maha Andriamanitra Azy, amin'ny maha Fanahy Azy. Ka izay mba ho tanteraka hozy izy ny fifaliantsika. Mba efa miaraka amin'i Jesosy izany tsika, tsy mijery intsony an'ilay araka ny resahana teo hoe fiainana amin'izao tontolo izao, ny zavatra ny tany ahy, ny efitra, ny manahirana eo anoloanao eo, fa izay ilay tohin'ilay teny. Eo aoriana kely eo hoe, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra io izany andininy fahefatra ny tapany faharoa hoe satria lehibe izay ao anatinareo noho noho izay ao amin'izao tontolo izao. Satria lehibe izay ao anatinareo noho izao amin'izao tontolo izao. Izany hoe misy zavatra lehibe ao anatinareo noho ny amin'izao tontolo izao. Izy izany ao anatinareo izany dia Jesosy Kristy Fanahy Masina. Amin'ny dikanteny hafa, amin'ny diem dia andraisiko mihitsy satria tsara mihitsy ny nandikana azy mazava. Amin'ny anaran'i Jesosy, vakiko eto hoe, Rey anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naharesy an'ireny mpaminany sandoka ireny. Tena mazava mihitsy ilay izy, avy amin'Andriamanitra ianareo. Ary efa naharesy ny mpaminany sandoka, ilay antikrista izany, antikristy. Satria lehibe ny Fanahy Masina izay ao anatinareo. Teneniny mihitsy eto hoe misy Fanahy Masina ao anatinareo izay lehibe noho ny fanahy izay amin'izao tontolo izao. Misy fanahy ety amin'izao tontolo izao izay fanahin'ny fandravana, fanahy mitondra ny efitra, fa ilay fanahy ao anatinao izany, fanahy ao anatintsika lehibe, ilay Fanahy Masina. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao, vita batisa araka ilay teny teo, nandray batisa ny Fanahy Masina, dia manana an'io Fanahy lehibe io ianao, Fanahy Masina lehibe ao anatintsika ao, eo aminareo mandrakariva hoy Jesosy, ao anatinareo, dia tsy matahotra intsony ny amin'izao fiainana izao, fa tena feno fanantenana, araka ny teniny teo hoe mba ho tanteraka ny fifaliantsika, fifaliana manaraka an'i Jesosy, dia tokony hatoky tsika fa Fanahy Masina lehibe ny ao anatintsika ao. Teny nandeha vitsivitsy aho no raisiko hamporisihantsika ny amin'izay hoe lehibe ny Fanahy Masina ary manana hery lehibe tsika izay arahantsika ny ao vakintsika sady izany ny Romana toko fahavalo. Ny Romana toko fahavalo ny andininy faha 31 no rehefa vakintsika sady amin'ny anaran'i Jesosy hoe Inona àry no holazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no hahatohitra antsika? Io izany ilay Andriamanitra, ilay notenenin'i Davida tary hoe mangetaheta, raha vakiana tsara hatramin'ny farany io salamo fahenina amby telopolo, faha 63 io, dia fantatsara, fantatsika tsara hoe, ho fantatrao tsara hoe iza ilay Andriamanitra tenenin'i Davida io. Dia aty amin'ny Romana izy miteny hoe, Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no hahatohitra antsika? Raha ny Fanahy Masina izay ao anatinao lehibe noho ny zava ny fanahy amin'izao tontolo izao, iza no hahatohitra antsika? Io ilay Fanahy Masina io, io ilay tamin'i Jesosy Kristy ary ilay niraisin'ny devoly fanahy, nataon'ny devoly fanahy nony tamin'izy tany an'efitra. Dia novaliany tamin'ny tenin'Andriamanitra, ilay Fanahy Masina ihany, amin'ny tenin'Andriamanitra no namaliany azy. Tsisy hahatohitra antsika rehefa ilay Fanahy Masina ny ao anatinao, ny ao anatiko, afahako manohitra ny zana-tsipìkan'i Satana, hozy izy. Efesiana toko fahenina, tsy miady amin'ny nofo aman-dra tsika, fa ny fanahy ratsy sy ny fanapahana eny amin'ny rivotra eny. Fa raha Andriamanitra momba antsika, iza no hahatohatra antsika? Tokony manana fanantenana zany tsika, manana fifaliana, fanantenantsika sy fifaliantsika dia manana an'i Jesosy Kristy, manana ny Fanahy Masina ao anatintsika ka tsisy hatahotra, tsisy hatohatra antsika rehefa zany ny ao anatintsika ao. Andininy faha 37 amin'io Romana io ihany hoe amin'ny anaran'i Jesosy, kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Ilay nitia antsika io no ataony lehibe. Mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Ilay Jesosy efa tia antsika, nifidy antsika, nametraka ny Fanahy Masina ao anatintsika. Rehefa tena nangetaheta sy mitady azy tsika ka ao anatintsika izy, izy izany efa tia antsika hozy izy. Amin'io Jaona io ihany koa, raha vakia tsara ny Jaona hoe izy no efa tia antsika mialoha fa tsy hoe tsika akory no tia azy koa, ary ny fitiavany antsika no antony. Izy izany ilay tia antsika araka ny teny teo, mandresy tsika, mihoatra noho ny mandresy, manoatra noho ny mandresy, noho ny mpandresy isika amin'ilay alalan'ilay amin'ilay tia antsika. Misy ny atao hoe mpandresy, mpandresy izany amin'ny faninanana, misy ny atao hoe mpandresy anarana, anarana moa izany no nomena anazy. Ny mpandresy dia ny ohatran'ny hoe mpanao mpampianatra dia atao hoe anarana mpampianatra izany ny anarany, mpitsabo, olona efa ananany le traikefa araka ny fiteny. Dia ny mpandresy ny olona efa manana fandresena izany ny mpandresy fa mihoatra noho ny mpandresy tsika, noho ilay olona efa manana ilay traikefa izany mbola mandresy tsika. Mbola mihoatra noho ireny, manoatra noho ireny mpandresy ireny tsika amin'ny lalan'ilay tia antsika. Dia inona ilay tia antsika io? Ilay Fanahy Masina, Jesosy Kristy, ilay teny fiainana notenenina tary amin'ny Jaona voalohany toko voalohany teo. Izy ilay teny fiainana dia mihoatra noho ilay mpandresy tsika satria izy tia antsika ihany koa. Izany no ananantsika fanantenana. Ny fampaherezana ataontsika androany izany, tokony hanana fanantenana tsika ary tokony tsy hatahotra. Fa manana Fanahy Masina isika ao anatintsika ao. Ao amin'ny DM vakiko teo iny dia izay ny fanazavany azy teo hoe satria lehibe ny Fanahy Masina izay ao anatinareo noho ny fanahy izay amin'izao tontolo izao. Izy tsy miteny intsony hoe Fanahy Masina amin'izao tontolo izao fa fanahy, misy fanahy hafa mihitsy izany ety amin'izao tontolo izao izay kely, heverin'ny olona fa lehibe ireny satria araka ny tenintsika teo fa rehefa tonga ny fanahin'izao tontolo izao dia mandrava na izao fiainantsika izao izay heverina fa milamina sy tsaratsara ary rehefa tonga ny fanahin'izao tontolo izao dia ravany. Hitantsika tsara ihany koa ny amin'ny fanahy atao hoe fanahin'ny covid fa rehefa tonga ny fanahy dia esory ny aina. Fa tsika manana an'ilay Jesosy Kristy ilay ao anatintsika dia ilay teny fiainana. Izy no tena fiainantsika ka dia mampahery amin'izany tenin'Andriamanitra izany fa lehibe ary manoatra noho ny mpandresy isika ary tsisy hatohitra antsika rehefa manana an'i Jesosy Kristy isika. Ny anankiray angambany alohan'ny hamaranantsika sady ny fampianarana, fampaherezana, fampizarana amin'izao tenin'Andriamanitra izany ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko faha 32, ny andininy faha 27 ihany vakintsika ihany koa. Andininy faha-26 efa vakiana sady hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, dia tonga tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo hoe, Indro, izao no Tompo Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Rehefa ao anatinao ny Fanahy Masina, ao anatintsika ny Fanahy Masina, dia tahaka an'i Jeremia ity mihitsy, hoe Andriamanitra mihitsy no niteny taminy, ny Tompo no namaly azy, rehefa tena mitady an'Andriamanitra isika, mangetaheta an'Andriamanitra, dia tonga Izy mamaly. Amin'ny fomba betsaka ny fijoroana vavolombelona hoa, na henonao amin'ny youtube amin'ny teny frantsay, amin'ny teny gasy moa izany amin'izao video izao hoe ho avy Jesosy miomàna ianao na ho avy Jesosy, ho avy Jesosy Kristy miomàna na ho avy Jesosy Kristy mihaja Andriamanitra. Mampirisika antsika mihitsy hoe indro izao no Tompo Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Mahagaga io Andriamanitra io, Andriamanitry ny nofo rehetra. Ity nofo ity no tena hoe manahirana ny olona, ny nofo, ny vatana, ny aina, n'inon'inona zavatra atao ety amin'izao tontolo izao, na ao anatin'ny fananam-bola ny olona dia ny mikarakara mba hahavelona ny nofo, ny aina, fa ny fomba hikarakarana azy no samy hafa. Ny olona faran'izay mahantra dia tsy mamono tena izy, na matory eny amoron-dalana ary izy na tsy manana inona izy fa mitady hevitra izy hitehirizany ny ainy, satria io ainy io ihany no zava-dehibe. Fa Andriamanitra eto miteny hoe, Izy no Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Miteny amintsika ny Tompo androany, miteny aminao ny Tompo androany hoe, Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ary mahagaga Izy. Zavatra mahagaga, rehefa tena miantso an'Andriamanitra ianao, misy zavatra mahagaga tsy takatry ny sainao, tsy takatry ny saintsika ny fahagagana asehon'ny Tompo amintsika. Fahagagana voalohany, Araka ny tenin'ny Tompo dia misy fifaliana lehibe any an-danitra any ho an'ny olona iray izay mibebaka. Izay ny fahagagana voalohany. Tsy vitan'ny dokotera izany, tsy vitan'ny fampianarana, fahalalana, ny fibebahana, ny fieken-keloka ataon'ny olona ary ny fandraisana an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy. Izany no tena fahagagana voalohany. Rehefa mandray an'izay ianao dia mandray an'i Jesosy, ilay teny fiainana. Lasa manana aina izay tsy takany tsy teo aloha ianao fa fiainana vaovao no ao anatinao dia manana ilay teny fiainana ary ny fiainana mandrakizay izany no omanin'ny Tompo amintsika. Fiainana mandrakizay izany no omanin'ny Tompo amintsika rehefa mandray azy isika. Mahay zavatra mahagaga izy raha mandray azy ianao androany dia antsoy Jesosy fa ho hitanao fa hamaly anao izy, Jeremia 33 andininy fahatelo, Antsoy aho hozy izy dia valiako ianao ary anehoako zava-dehibe sy zava-mahagaga, zavatra saro-pantarina izay tsy takatry ny sainao. Izany no omen'ny Tompo antsika rehefa tena mitady azy fatratra isika ary. manaiky iasan'ny Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina ao anatintsika hoy isika dia lehibe sy mahery noho ilay fanahy ety amin'izao tontolo izao. Ka dia teny anankiray hamaranantsika ny fampaherezana raisintsika dia ao amin'ny Jaona voalohany eo ihany, toko fahadimy, ny andininy fahatelo ambin'ny folo ihany no raisintsika. Azoko azoko vakiana hatramin'ny faha-11 ary hatramin'ny fahafolo e, satria hamaranantsika azy mba ho azontsika tsara hoe inona no tena tian'ny tenin'Andriamanitra lazaina. Amin'ny anaran'i Jesosy, andininy fahafolo amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy. Izay mino ny Zanak'Andriamanitra no manana ny fanambarana ao amin'ny ao anatiny. Izay tsy mino an'Andriamanitra dia efa nampandainga azy, satria tsy mino ny fanambarana izay nambaran'Andriamanitra ny zanany zanany izy. Ary izao no fana fanambarany, Fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika, ary ao amin'ny Zanany izany fiainana izany. Izay manana ny Zanaka no manana ny fiainana, izay tsy manana ny Zanak'Andriamanitra no tsy manana ny fiainana. Izany no nosoratako aminareo izay mino ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra, mba ho fantatrareo fa manana fiainana mandrakizay ianareo. Manana fiainana mandrakizay ianareo. Izay izany. Hoe nosoratan'i Jaona ity hoe mba ho fantatrareo fa manana fiainana mandrakizay isika dia mila mino ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra isika. Dia efa nozarainy noteneniny teo aho fa izay mino an'Andriamanitra, mino ny Zanak'Andriamanitra, izany no manana an'ilay fiainana. Efa noteneniny tary amin'ny andininy toko voalohany tary fa ilay ilay fiainana io dia ilay teny fiainana dia tsy iza fa Jesosy Kristy ka dia raiso Jesosy, raiso Jesosy eo amin'ny fiainanao anio ary matokia fa tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra, tsisy zavatra mahagaga izay tsy hainy fa mandresy ianao, manana ny Fanahy Masina ao anatinao manomboka izao an, ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, ary hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray, misaotra Anao izay ny amin'ny Teninao, manome anay fanantenana ny amin'ny fiainana mandrakizay, ny amin'izao fiainana izao, satria Fanahy Masina izay apetraka ao anatinay, ao anatinao, ao anatinay, Fanahy Masinao, izay ataonao ao anatinay, dia mahery noho ny fanahin'izao tontolo izao, ka dia ilay manjakà Ianao, n'iza n'iza androany an, Vonona indray hitady hanavao ny fanoloran-tena na hanolo-tena ho anao handroso hahafantatra anao ilay Zanak'Andriamanitra dia omenao ny fiainana hiala amin'izao fahotana sy ny tahotra amin'izao fiainana izao ety amin'izao tontolo izao fa fiainam-baovao fanahy vaovao fanahy masina no Toerina ao anatinay tsirairay avy a, ka dia misaotra Tompo fa mahery izay a, manana fanantenana izay miaraka aminao a, ilay Jesosy Kristy Zanak'Andriamanitra velona, aminaranao Jesosy Kristy anaovana izany vavaka izany, misaotra Tompo ô, Aleloia, Aleloia, misaotra Jesosy, Amen. Amen.